Tokolasy tokovavy ho anao zay manaraka ny fandarana miara-manonja de miarabanao ny tenako faniry razafy manantany mitondra ny fandarana am'ty atoandro fa 7 volana febroary 2024 ity miaraba ianko atsika any ampitan-dranomasina satria maro ianareo no mandefa afatra aty aminay manaraka izany fandarana izany ary tsy aro vitany kokoa eto zany satria tena marobe de marobe fa de atao amin'ny akapobeany fanaovana ny kokoa arabaina ianareo zany mpanaraka ny fandaratsika toraka zany isika eto antoerana zay avy amina toerana marobe mihitsiny de misy namana mafinaritra zay avoaviny eo na teo teny amin'ny lalana teny tsy maintsy mbola anaovana kokoa zany rehefa aveo zany fa isika menakavy mihitsy no arabaina zany am'izao atoandro zao manaraka ity fandarana miara-manonja ity ny mpiara-miasa avy eo amin'ny radio Mada ny eto amin'ny MBS fahita lavitra sy radio dia mampita ny fiarabana amitsika ihany koa sady arabainay mazava ho azy izy ireo zany teknisiantsika Faliramanarivo sy ny ekipa rehetra ao ambadika ao samoa zao miaraka amin'ny faly na ionja na ilalaina na ijoso fa izy telo mirahalahy moa zany eo amin'ny division fa ndimidimby eo foana zany miaraka amintsika ao anatin'ny fandarana maromaro no zavatra horesahantsika ary somary ivalapatra kely amin'ny tontolo ara-toekarena isika sy mifivoara amin'ny vaovao samihafa zay voaray fa tonga de ataoko fampidinina aloha zany niaraka amintsika dia ny solomavam-bahoaka ny Madagasikara Tontsoa Andriamampandry voafidy teny amin'ny boriboritany fahaenina anisan'ny manana andraikitra lehibe ihany koa satria dia efa nitazona andraikitra lehibe teto amin'ny firenena manana ny sehatry ny fampitana ny tontolo ny fanabeazana sy ny fampianarana ambony satria mpampianatra mpikaroka tiako foana no miresaka amin'izay amin'ny andraikitra lehibe zay atafitany ny zanaka malagasy ireo tanora malagasy ireo sofa mbola eo zany ny mpanabe ny mpampianatra dia akasitrahantsika mandrakariva izy ireny iresaka tontolo ara-toekarena amin'ny fitantanandrara-panjakana isika fa tontolo ara-toekarena mamaivay be ihany koa zay diavy ny firenena amin'izao fotoana izao dia mahazo resaka politika ihany zany adihevitra any eny atsefatsefany eny fa hitantsika eo ihany moa zany fandaminana ny fandarana fa efa eto akaiky eto ny solomavam-bahoaka ny Madagasikara Tontsoa Andriamampandry de miaraba ny solomavam-bahoaka tonga somatsara indray avy any am-pianarana avy na mpianatra ny député Tontsoa zany zao atoandro zao no miazakazaka ty amin'ny fandarantsika fa ny maraina an'iny de efa avy nanao an'ilay fitsapana maraina sy manao an'le asa sosialy zany tahaka ny mahazatra fa ataony député Tontsoa na député sosialy izy ny any am-boribory tamin'ny fahaenina sady kobakobatanana ho anareo manasa anareo any am-boribory tamin'ny fahaenina anaraka ny fandarana adiady fizaraham-bavao ary fantalinana ny raharam-pirenena sy faneho-kevitra politika ekonomika sosialy zay atao anatiny ty fandarana miara-manonja ity miarabanao député miarabanao faniry ary faly ihany koa miaraba ny vahoaka malagasy rehetra zay manaraka indray ny miara-manonja eto amin'ny MBS sy mandeha mifantana moa zany amin'ny télé sy ny radio MBS ary eo koa amin'ny zay manaraka amin'ny Facebook na eto toerana zany na any ivelany koa dia finaritra ho antsika rehetra ary mirary sosiny tsara ho an'ny vahoaka malagasy rehetra ary eto dia ahafahana manokana ny ireo zay manana tsengeritaona nahaterahana androany dia miaraba anareo dia ho feno ny fanahy masina ny anareo ary feno fahasoavana ny fiainanareo sy ny fiainatokantrannareo ary hitondra fanambinana izany taona nahaterahana reo namatsika na ny avatsika am'izao fotoana zao eo ihany koa misy namatsika any na mpiaramonina amitsika na fianakaviana zay nandao ny havana dia miara ory amin'izy ireny ary mankahery hatateraka amin'izy ireny no izay vona mahazo zay ary ny tetemo moa atao hoe ary avy nitsapy ianao monsieur le député tena isan'andro dia misy fona zay vona any ambo manaran'izay dia
tsy tapaka raha mibobola mahay ny tena koa dia fantatra mba manarina zany a fa de tsy maintsy mankahery reny namana mpiaramonina ireny miazakazaka maraina am'le fitsapahana maraina eo nilanelany amy dimy maraina ka hatramin'ny enina maraina eo zay rahana amin'ny fokon'olona zay isaorako ny vahoaka nambo manarina sy ateroka mbola mitazona zay kolotsaina zay mahafatsika zay a manirana ny tany a fa mampiombona atsika reny a ary mankahery ny fianakaviana tahaka reny a ary misy zay fiaraha-misalaha sy fiaraha-miombona sy ny fifankatiavana zay misy a eo amponina ambo manarina zay tena hafa mihitsy eo ihany koa zany a ianareo zay marary am'zao fotaona zao dia marary fahasalamana ho anareo rehetra na any an-trano io na ihany koa any an-toerana fitsaboana dia mankahery anareo a ary mitondra mbavaka aminareo zany a ao anatin'izay a rehetra izay koa dia ny anim-boko koa angamba faniry dia tsy ihany koa nanao koko manokana fa nisy vao niaraka amin'ny tsika teo faniry dia kokoa zany a ho an'ny angelo zay aveny ambo manarina de eo koa i lova zay aveny anosy zato izy teo sa lovanena anosy zato a de mirary sonareo ary misy koa lehilahy ray avany tosy a i monsieur Banou de koko manokana zany a ianareo telona zay mbola am'zao vianao zao a am'zao tao zao de mirary sosiny tsara ho anareo ary mirary soa ho an'ny vahoaka malagasy rehetra zany a manaraka zao fandarana izao tahaka ny kamasatra moa zany dia ny asa sosialy a zay ho atao zany a dia efa be da be no miantso atarabe mandeha SMS amin'ny Facebook a satria fantatsika fa tapitra tamin'ny farantaona teo zany zany a ny fianarana mamaim-poana amin'ny teny anglisy dia anomboka izy zany zao fa efa manontanytsika hoe reo firany andiany manaraka zay eo am'folo volana eo zany a ny fiam-potoana ianarana an'izany faniry mamaim-poana zany a na ny polycopy na ihany koa zany a ny fampianarana ary mpampianatra matianina zany no entina ao anatin'izay dia eto zany dia ampifaliana lehibe zany a no ilazana ny vahoaka ny ambo manarina rehetra zany a na ny tanora io a na ny lehibe na ny vavy na ny lahy fa dia manomboka amin'ny herinandro zany ny fisoratana anarana aloha misy antso a zay atao zany a dia afaka 10 andro zany a dia vity zay a de afaka 10 andro zay zany a misy fiantsona atao zany manomboka amin'ny herinandro a de afaka 10 andro dia manomboka anay zany a zay koro iandrasanareo zay zay maimaim-poana ho an'ny zanaka malagasy zay monina eny ambo manarina be da be no mangataka hoe mba zay ty amin'ny distrika hafa ve commune hafa aty amin'ny arrondissement hafa ahoana monsieur le député a ho hitatsika satria amanjatony maro no misy sorasanarina ka raha mbola misy toerana malalaka zany a raha hoe fa tsy maintsy aloha ny mponina mbo manarina zanaka mbo manarina aloha zany aloha no atao lara-pamehana ao anatin'izay a fa raha mbola misy toerana malalaka zany a dia ho hita eo ihany zany a de afaka maka ihany zany a zanaka malagasy hafa any amin'ny arrondissement hafa na any amin'ny distrika hafa koa de efa miomana sady zany a zay fisonana fa zay misoratra anarana voalohandohany satria ny foto-dravitra koa zany dia voafetra ihany ny ao anatin'le izy a dia zay tonga aloha zany a anatin'azy fa afaka mandray hatrany amin'ny roanjato ihany tsika fa ny mihoatra n'izay ngamany a dia ny eo am'le foto-dravitrasa no olana zany a ao anatin'izay koa dia mirary so atsika satria fantatsika fa zany teny vahiny zany de anisan'ny ilaina am'izao a na miresaka fianarana io na miresaka asa io ary tsy tsarovy fa tena hoe ny langue anglais zany na ny fiteny anglisy dia saika mampiasa azy daholy izao tontolo izao zany a ao anatin'izay a tena ilaina ny olona zay mafia zay teny anglisy zay vita moa zay dia hitra ihany koa tsika amin'ny informatika indray ihany koa zay mamaim-poana koa ho an'ny zanaka mbo manarina rehetra na izy na izy na tanora izy na zokony izy na raha aman-dreny izy satria ilaina kokoa zany ary fantatsika fa manao koro na informatika na 3 mois 4 mois zany efa vola be manao koro anglais zany anao 1 mois 2 mois 3 mois
amina million nefa folo volana be zao zany zay koro mamy ampona menany zanaka ambo manarana zay dia manomboka amin'ny herinandro zany a ny antso zay ataotsika ao anatin'izay ny zavatra tena atao zany ao anatin'izay dia tsy maintsy mikolokolo zany tsika ny zanona bahoaka ary ny fianarana ny lova tsatsara indrindra mila olona maitsika mila tanora mahay mila na zokiolona mafy ny zavatra rehetra satria raha tiatsika no andeha any amin'ny tena hoe fandrosoana raha tiatsika zany a ny ahafatsika mampiroborobo ny orinasa na mampiroborobo ny association na ny ONG zay misy atsika raha tiatsika ny te andeha ho lasa lavitra zany dia tsy maintsy mafy an'izay a fiteny vahiny zay tsika ary tsy maintsy koa mafy ny teknôlôzia maro isan-karazany de fa fantatsika fa mafy ny fiainana am'izao fotoana zao ny fahefa-mividy dia mitsitotongana ny fahefa-vidy raha malagasy am'izao fotoana zao eo ny ekolazy mpianatra ny sakafo hoanina isan'andro zay tena enjana ny PPN de tena miakatra foana ny solika ny frian'ny bus tena hoe tsy hitatsony zy enana zany am'izao fotoana zao dia manana anjara ny tena ama olo mba fita amin'ny tena ary amba ama olo-pirenany tena koa zay hoe citoyen responsable dia tsy maintsy mitondra ny anjara briky ho an'ny fiarahamonina zany a am'izany satria raha mbola misy ny fanomesa-pahasoavana nomen'andriamanitra dia tsy maintsy mizaran'izany ny tena ary ny slogan na teny filamatra zay napetrako sy ny mpiara-miasa amiko nandritra ny vao nanomboka apokopakandry tamin'ny solom-bavambahoaka de hoe tsisy manany ampy fa sambatra izay mifanampy makasitraka am'izay fampidirina ny entiny ny solomam-boaka toditsoandry mampandry tamintsika teo izay a fa avy atrantsika de anomboka fa tsara ihany manko mitondra an'ireo lafim-bavao samy hafa satria efa manomboka am'izay zany am'izao fotoana izao ny fihetsiketsehana tony teo aloha nahazatra le oeraoera samy hafa lay fitokanana karazana fotodrafitrasa samy hafa ao anatin'ny olana ara-tsosialy ara-ekônomika ny firenena ary de tena andaniana vola be ny déplacement sy ny fakana mpanakanto raha mifantatra mpanakanto malaza mihitsy no alaina ny loatra mangoro any a volam-panjakana daholo anatin'ny fahasiarana ny fanjakana ny lany am'izany a ny fotodrafitrasa samy hafa eo ihany ny hoe fotodrafitrasa zay vola avy amin'ny fanjakana fa hoe izy reny ve tsy maintsy anaovana fihetsiketsehana goavambe eo anatrehan'ny zava-misy aina firenena fa tsara ihany koa nefa nitondrana fanamarena samy hafa ny amin'ny hoe sao de isy anao dika vila na ny am'ireo hoe fahazona zany fotodrafitrasa ka anaovana oeraoera fa tiatsika foana manamarika zany a fa misy zay fanomezana avy amin'ny fanjakana any ivelany zay tsy misy ny famerenana vola zany na hoe don non remboursable no aztsika ohatran'izany ohatra ny pont mangoro zay am'izao fotoana zao de io vakitsika mihitsy alohantsika aloha mamaky mihitsiny zany a satria misy fitokanana de zava-bosoratra ny voalaza mihitsiny a atao amin'ny orange actu ny vakitsika ny projet ny modernisation zany a zany hoe fanatsarana amin'ny endrin'io tsara sy fanatevenana zany a ary fametrahana am'izay tena hoe fanitarana zay ny tetezany mangoro sy antsapazana misy roa le izy a any amin'ny lalam-pirenena faharoa iny a dia famatsimbola ny gouvernemanta japonais amin'ny alalany jika ny jika moa zany a de misy an'le coopération japonaise zany a de tetibola manodidina any amin'ny 2,596 millions iena japonais zany na hoe manodidididina 80 milliards d'ariary amin'ny vola malagasy zany a izy ty de famatsimbola nomena zay napetraka atao anatin'ilay hoe don non remboursable zany hoe nomena fotsiny tsy misy famerenana zany lay famatsimbola azon'ny madagasikara de reo le caractéristique an'le tetezany reo hoe zao ny refo ny sakany zao ny lavany zao ny dravitry ny lalana am'le izy tiatsika ihany no miresaka an'izany satria amin'ny anaran'ny mangarahara mba tsara efampizarana ny vaovao am'izany namana député toditsoa Andriamampandry satria matoa zany mame
zavatra tahak'izao ary tsy voasamba ny zika no nanome fotodrafitrasa ho amin'ny firenena malagasy fa zay le vokatsy le continuité de l'état mazava be ohatra PC 23 ny aloatra mangory any koa de ny zikany nanao azy ny extension Port Tomasina zay efa nanomboka tany amin'ny Filomary Karavalomanana tany négociation ary misy reprise na négociation maro be de ny raisiny continuité de l'état taty amin'Andriamatoa Rajonary Mampianina ny zikamy manao anazy reny rehetrarehetra reny zany a dia ao anatiny le hoe firenena matanjaka sy efa manan-karena aty ambony tany de manokana lela vola hatrany izy ireo hanapinana ireo hoe partenaire miara-miasa amin'izy ireo ka mba tsara hitondrantsika an'izany ihany zany a mba ho fantatry ny vahoaka ny fomba fanomezam-bola de misy karazany telo misy ny pré misy ny aide misy ny don ny méthode mety samy hafa ny fomba hitondrana azy fa eo am'le fampindramana an'le vola zany de fampindramana an'le vola foana le izy avany amina firenena hafa io zany raha raisitsika zany le hoe Japon sy Madagasikara dia relation bilatérale ny anaran'zany satria firenena samy firenena député Toditsoa efa nafantatra sy nahita an'izany maromaro ianao fonenao zany na nandraikitra ambony be tale général tamina ministère teto amin'ny tany sy firenena nandritry ny efa taona mahafantatra tsara ihany ko ianao eo am'ilay tontolona partenariat ka tsara zay aloha resahantsika ihany alohan'ny fanombohan'ny fandanina fa indraindray manko lasa ohatrin'ny hoe kolotsain'lay mpitondra am'izao fotoana zao le oeraoera de ohatrany manadiny fisin'ny hafa fa raha tapaka aza ny tetezana tany moramanga tsaroantsika tsara iny tery ambody akondro de mbola ny vahiny teo ihany zareo kely maso name an'le tetezana tapaka de naika tsy hita tamin'ny serasera mihitsy ary ny fisin'ireo kely maso ireo de nanao communiqué mihitsy zareo hoe zay tompoko name ny tetezana name ny teknisianina iasa sy ny sisa tam'izany fotoanandro izany zany tsara kely ihany zay député Tsotsomo resana satria le kolotsaina ny serasera zany kolotsaina ny oeraoera indraindray manakona an'lay fomba fiasa amin'ny akapobeny marina misy zay teninao zay faniry ary raha itaon'zay tamin'ny heritaona nkamby izy iny faniry efa nazavetsika sanao tsara eto mihitsy ny karazana fanampiana zay atao ary voalazanao teo izy fa misy karazany telo zany ary eo ny fanampiana fanomezana ary ny trosa zany zay ao anatin'izay zany hoe eo ny pré de ao ny aide de ao ny don zany zay efa ny processus zay de efa nanazavetsika sy anao teto antsipriany zany mba ho hain'ny vahoaka sy ho hain'ny mpitondra fa io moa zany tsiditra lalina am'izay tsika fa ny tiana azavaina amin'ny vahoaka zany dia le oeraoera zay betsaka ataon'ny fitondrana am'izao fotoana zao zay tsy le politika publika zay atao zany no tokony ataon'ny mpitondra ny asan'ny mpitondra ny de ao anatina état zany ao anatina fanjakana ao anatina administration ika publika ianao dia ny olona mandohetra ny olona ary io PPN hoaninao io isy zavatra hoaninao rehetra io inge isy zavatra avidinao io dia efa hihetra miala 20% daholo de io 20% le TVA 20% inge hihetra makany amin'ny budget de l'état de iny tokony anaovana fotodrafitrasa ho an'ny vahoaka sy anasoavana ny firenena zany nanaovana an'iny fa isa zany le izy akoatra ny hetra trano FPP zay atao ny tomobile misy impôt aloha daholo inge reny reny tomobile reny na transporteur reny na ny moto na ny bisikileta zay zavatra rehetra zany de misy hetra foana aloha atsika zany isika vahoaka any amin'ny fanjakana ary ny fanjakana zany de tokony anamboly zany satria ny hetratsika zay alaina isan'andro isan'ora isa minitra isatsegondrao dia misy foana zany tonga de ny roapolo isan-jatondrainy any amin'ny kitapom-bola kampanjakana akoatrany koa ny hetra zay alohan'ny orinasa faniry zay amina miliara misy orinasa firy eto Madagasikara entreprise privé firy eto reny zany de misy hetra aloha be da be any amin'ny kitapom-bola kampanjakana reny zavatra reny dia reny no tafitra anatina budget de l'état dia tokony misy tamberina andraikitra zany ataon'ny fanjakana zay mitondra eo
anasoavana ny vahoaka ao anatin'le izy ny mampanaiky nikety zao hoe ary zay no anarana ny sain'ny vahoaka amin'izao fotoan'izao itsika efa mandohetra ny etra efa ampitomboana afiry io faktura ny jirama io koa de anisany ampitombona io a de misy vola amin'io de any amin'ny kitapom-bola mpanjakana de daholy fa zay hitany masonao vao mivoaka ny trano ianao amin'izao fotoan'izao de tsisy fotodrafitrasa vita mihitsy potika lalana ny fako ny tsy fandripalemana ny tsy fanananasa ary jerevokoa nketsika ny fahefa mividitsika me mitotongana amin'izao fotaon'izao fa de nakaiza zany aiza zany a le etra alohan'ny orinasa le etra alohan'ny vahoaka isan'andro san'andro zay tokony anaovan'ny fanjakana le atao hoe politika publika ny politika publika zany de asa ataon'ny fanjakana asa ataon'ny gouvernement action ataon'ny gouvernement zany ho an'ny vahoaka ary io tsy volan'ny filoam-pirenena io na volan'ny premier ministre io na volan'ny député io na volan'ny membre ny gouvernement io fa volam-bahoaka io anaovana an'izay asa mpanjakana zay fa de le zavatra atao zany a de tsisy zavatra atao raha misy atao ary a de tsy mifandraika ny lalam-pamehana sy mifandraika am'le hoe filan'ny voaka ny zavatra ataon'ny fanjakana am'izao fotoan'izao zay ke ny kamanahirany indrindra zavatra tokony ataonao tsy ataonao zavatra tsy tokony ataonao ataonao zany ao anatin'le aka ohatritsika zany ao anatin'zay sady mampianatra ny pitora eto a no mampahiratra ny sain'ny vahoaka zany ao anatin'izy hoe efa fotoana nge ny pitora mitondra am'izao e 10 taona tamin'ny tetezamita 2009 hatramin'ny 2014 nareo teo mbola nitatana indray nareo teo 2019 hatramin'ny 2023 de mbola mianadrara avy am'izao fotaon'izao sa hoe fananina ampatrena mihitsy ve le vahoaka am'izao fotaon'izao fa io asa atao io zany a de tokony fanaraka ny atao hoe filan'ny vahoaka na atao hoe aspiration na besoin ny vahoaka no tokony atao am'le politika publika ohatra hoe inona ny manerana vahoaka am'izao fotaon'izao nge de efa mazava tsy manam-bola ny olona midangana ny fidim-piainana zara fa mihinan-kanina ny olona de zay aloha jerevana zany e rehefa tsy mihinan-kanina ny olona de inona zany asa famokarana zany no tokony ataonao ny asa tsy misy ny asa tsy maharitra zany hoe famoron'asa zany no tokony ataonao ho an'ny olona de mba miasa ny olona de manam-bola ny olona zany am'izao fotaon'izao zany ake zao de efa zany ny tokony lara-pamena zay tokony atao aloha fa am'izao fotaon'izao kianja mara-penitra no ataonao telefirika no ataonao 4 millions d'euros telefirika ataonao de mitondra makaiza le izy ary aiza le izy am'izao fotoana ny zavatra tokony atao nefa ao anatin'izay raha anao telefirika ihany ianao mahavita création d'emploi petapenka zany mahavita ny lalana rehetra potika atao taninarivo sy route nationale rehetra nge ny vola atao amin'io e ary io ary mihitsy totongana io zany lara-pamehana zany satria io ary mihitsy tongana io koa mahatonga ny vahoaka tena mahantra sy sahirana am'izao fotaon'izao efa na me fontsitsika teto amin'ny miara-manonja vaolana amin'ny fitsatongan'ny ariary io ny araiky zao tena mihitsy tongana e tsarova rehefa mihitsy totongana ny satam-bolona ny firenena anakiraisana amin'ny madagasikara dia midangana ny vidim-piainana misy ny inflation satria nahoana mividy lafo zavatra ny olona fa nahoana satria ny zavatra rehetra misy na ny ppn io na inona io na ny fitaovana rehetra io a de afarana daholo zany importation no misy ka rehefa zavatra afarana no misy rehefa importation no ataonao de lasa mamoaka devizy ianao de rehefa mamoaka zany ianao de lasa mitsitongana nge zany le ariary de rehefa mitsitongana le ariary de mividy zavatra lafo ianao de mena zany ny fahefa mividinao fahefa mividin'ny olona isa tokantrano isa mbaravarana mena zany a le vola posinao ny karama nefa ny tsy miesika anatin'le izy ny asa maharitra tsy misy de zao ny alehany fa tokony asa famokarana no ataonao
ampiana reo tatsa zay maro anisa amokatra omeo fitaovana izy meo tracteur izy meo zesika izy amiraina ny barazo maro isan-karazany meo masomboly izy maimaimpona izy de rehefa mamokatra ny tatsa mamokatra fokatra maro izy ary rehefa ampianao koa ny mpanao asatanana rehetra dia manondra antsika de ny exportation no betsaka zany ka rehefa manondra ny tsika de betabe ny devisy miditra zany a eto Madagasikara de rehefa betabe ny devisy de ny sanydam-bopola miakatra ny sanydam-bopola atsika efa tsy mihitsy totongana de miakatra ny famividin'ny vahoaka malagasy nke ao anatin'izany a de miena ny vidim-piainana de milamima ny olona zany ngeny no tokony atao aloha efa folo taona avy nareo teo amin'ny fitondrana mbola tsy hainy lara-pahamehana sy ny vahaolana ara-toekarena zay atao eto amin'ny firenena reo orinasa vahiny afa any ivelany reo etano izy ireo amorona orinasa eto amitsika de miteraka katevisina zany sady mamorinasa ho an'ny tanora reo tourisme reo asia mbaka tika Madagasikara izy inona zavatra tsy misy eto nareo nakibony tany nareo nambony tany ny morotsiratsika tena paradisa kely nke tika Madagasikara ty any Maorisy so makany Maorisika tany tsisy ninona ke zany fa ny raha masina zany fotsiny amboary zareo tsara fotsiny ny infrastructure fa tsisy tikany amigasy zany hoe tena hoe plage zany fa namboariny tsara daholy ny morotsiraka any aminy de lasa any daholy zany ny vahiny fary angeny ho any de mampiditra vola ohatrinona zany de vizy ho anazy ny touriste ao anatin'izy de lasy Maorisy nefa tanàna kely firenena kely noho itsika kely noho ny Antananarivo nge zany ka Maorisy zany mitovy amina Tsirabe ainsi tambatra fa tsika nefany ananatsika daholy ny ressource naturel rehetra ny faune et flore tsisy zay tsy misy eto ny renina kibony tany maro isan-karazany de mbola ohatra zany fe le firenetsika zany ao anatin'izany raha patrimoine de devise tokony atao zany fa de inona zany no iandrasana am'izao fotoana zao fa de eo ny fanomezana don avy amin'ny firenena avy any ivelany ry faniry ny don zany ke ny fanampiana avy am'ireo firenena lehibe reo nke ny vahoaka nge no ampiny fa tsy no mpitondra matoa izy manao an'le tetezana sy ny lalana zay naso teo de hoan'ny vahoaka nke zany faniry fa reto moa zatra mijabo train de hoe ny fitondrana no eo mitokana an'le izy hoe mitokana ny zava-bita ao anatin'izay gasena ataoko hoe le politika publika mihitsy no tsy hainy ny mpitondra zany manao tanteraka an'izy nefa efa eo am'le moyen ny olona tangosana etra maro isan-karazana zao etra rehetrarehetra zao ve faniny takina amin'ny olona akoatra ny etra efa misy de hatramin'ny etra nalika etra nakisoa akany amin'ny olona daola zao karazana etra rehetrarehetra zao vahoaka efa mihinany tsy fihinany am'izao fotoana zao de ataonareo aza fotsiny zany ny etra lohan'ny olona rehetrarehetra isan'andro isan'ora zany am'izao fotoana zao de tsy mahagaga raha miravoravo tanana ny vahoaka am'izao hoe zay ve mandohetra nefa vo mainka midangana ny vidim-piainana zay ve mandohetra ny lalana potika simba zay ve mandohetra tsy misy asa akory ho an'ny zanakay zay ve mando etra de mbola zay ihany no asaina mividy w aiza de sahan'le misy ny fanabeazam-pina ve no manao antso avo nefa ianao manana budget zay etram-bahoaka no vola tantaninao de vahoaka efa mando etra efa tena mivoaka nge sao tena efa tena hoe tena miafy de mandohetra izy de mbola sahan'le ministra ihany hoe andao tsika no cotisation w anatin'le izy fa vahoaka zany de ataonao tohatra fiakarana tena hoe fanamboina olona ke zany efa takinao etra le vahoaka aiza le tramberina ndraikitra zany ho ataonareo am vahoaka de mbola takinao vola koa ny vahoaka ividy w an'ny zaza malagasy nefa asanareo ke zany asa tokony ataonareo zany zay azay ke tena matezitra sy mahasorena mihitsy atao am'reto olona mpitondro reto zany faniry ao anatin'izay ka io zany de fiany faniry ao anatin'izay de hoe tsara lehibe tsara no mianatra tsara no mandinika ary mba
misaina aloha vo manao zavatra fa mba jerevy ny lara-pahamehana jerevy zay marary ny olona averika any tya de zay le politika publika zay manerana ny olona zay politika publika zay tediavin'ny olona sy mahasehoan'ny olona no atao fa mavoa mpitondra am'izao fotoana zao a sy zay mahafinaritra azy no ataony sy zay mahasoa azy rehefa mpitondra anao tompoko rehefa ao amy deta ianao na fa amy deta tsy zay mahafinaritra anao sy mahasoanao no atao a fa zay mahasoa ny vahoaka sy ny firenena no tokony ataonao zay fampianarana omeko anareo zay fa disy be le hoe mahafinaritra de anao telefirika mahafinaritra de anao kianja manara-penitra mahafinaritra de anao tsy mahafinaritra anao tompoko no nametraha ny vahoaka anao teo fa mahasoa ny vahoaka no tokony tetavinao a ary zay no tokony omenao a ny vahoaka zay anao voatao hoe tena omby deta eto amy tany sy ny firenena ny fanazavany ny solombamboaka toditsoandrimampandry zay ao anatin'le hoe fitantanandrara akabeany ny firenena sy ao anatin'lay hoe resaka maso vo mahafinaritra sy le hoe inona ny lara-pahamehana izay a tena tsy niritsika foana rehefa miresaka tontolo ara-teokarentsika satria matetika le nofinofonyle mpitondra zany a no tiano tanteraka nefa tsy mifanaraka am'le filan'ny vahoaka ao anatin'lay raharaha zay manahirana an'le firenena zany hoe tereny le mpitondra ho adaptena hifanaraka an'le nofinofony zany a le zavatra iaina n'le firenena nefa tsy miadapte am'izay mihitsiny tsy afaka hiaraka mihitsiny le izy de zay ny antony mahatonga atsika manitsy an'zany fomba fijery zany de tsy gaga zany tsika raha ohatra ka eo amy lafi ny famotsim-bola sy reo fikaroana an'reo fampiasam-bola eto Madagasikara no tratra sy tsy mandeha am'izay tokony ho izy de nanao tatitra ny samifinina ny rapport d'activité mahazatra fa ataony a de avoaka atsika ohatran'izao le izy de aka ny feo sy hevitry ny député Todisoandriamampandry tsika hoe maninona ny tonga ohatran'izao lasa ohatrany hoe misy vola be da be very misy vola be da be miodana any ambadika any zany ary lasa ohatrany hoe kilalao amy mafia kilalao an'ireo zay everina zany fa te hanao tantely efa-drakotra Madagasikara de zao 5 730 milliards d'ariary de blanchiment famotsim-bola sy 3 340 milliards de flux financier illicite zany hoe vola miodikodina tsy ara-dalàna no tratra ny samfinina 2023 zany hoe misy vola maro be zany akoatrin'le hoe tsy fahaiza mitatana very any amy plateau continental atsika anaty ranomasina satria tsy isika koa moa no tena mitsandraka an'ireny fa reny zany de fa adiny samy goavany reny le pêcheur kely malagasy le orinasa kely manao pêcheur froissiny sisa zany a tsy de manana fahafahana am'izany tsony le malagasy am'izao fotoana zao le resaka mine le grande mine tsy hain'ny malagasy zany ary tsy ataon'ny malagasy zany a fa tonga de trany efa voafaritra ho an'ny vahiny le orpaera kely sisa le malagasy le mpanivanivana fa tsy le manana an'le tena hoe orinasa goavambe le manao fitrandrahana amina indostrie vaventy be zay mila le angovo dia tsy mahavita tsony an'izany le malagasy satria efa voafariparitry ny sasany sy le manodidididina n'lay mahazo ranondranony an'le endriky le fitondram-panjakana le izy de reny ny tany samy finina amy famotsim-bola sy fahaverezam-bola tsy toko tsy foroana zany nisy fotoana député Todisoandriamampandry ny izy anko non ny cour de compte anko mety ny izy anko raha tsy diso hoe efa namoaka an'izay de zao nahafantatra fa misy vola maro be zany tsy mazava tsara ny fomba ny tantana anazy zany hoe eto zany de misy vola miodina amina miliara tsy fakahitana fa na le izy tsy mazava ny fomba hitantana anany le izy na le izy fotsina amin'ny alalany fampidirana antsokosoko sy ny tsy mandalo amin'ny fepetra-panjakana ara-dalàna fidiran'le vola eto zany hoe fanadiovam-bola sy toko tsy foroana zany misy eto Madagasikara de député Todisoandriamampandry iny ny rapport d'activité ny samy finina 2023 mampiorikoditra mihitsy ny zava misy faniry mahita an'le avavao nalefa tao fa io mbola tsy hain'ny mpitondra mihitsy zany mifean'le asany le fanjakana mihitsy zany le hoe eta ny fanjakana nge dia tsy hainy mihitsy le hoe tsy voafehan'le mpitondra mihitsy zany le hoe inona natao hoe eta zany ny eta zany nge dia misy 3 fonction économique tokony feheziny olona mpitondra zany ao anatin'izay ny voalohany rehefa hitondra zay anao dia
ao anatina fanjakana anankiray eta anankiray a de ny fonction voalohany ny asan'ny fanjakana zany a dia fonction de stabilisation et régulation économique. Zay zany ny tokony atao aloha zany hoe mistabiliser ny macroéconomie zany a de ohatra le efa nyresatsika teo io fitsotongan'ny ariary io dia mila jerevana io asan'ny mpitondra zany de tokony regle zany de hoe inona zany no atao mba tsy hitotongana ny ariary ao anatin'zany. Ny FMI zao io a tonga io zao ny FMI am'zao fotoana zao de tonga de teren'ny FMI mihitsy hoe tsy mahazo sika tsy mahazo ny fanjakana am'recruter mpiasam-panjakana aloha am'zao fotoana zao satria lasa dépense miakatra no koa zany ao anatin'le izy tsisy meilleure distribution ana richesse zany ao anatin'le izy a de lasa perte zany izy fa ianao mirecruter nefa tsisy vokatra tsara zany a azo avy am'le izy mametratra ny keleny ny olona va nivelan'lay zany no mametra anao anatin'le izy de zao ianao zany tokony miéquilibré azay asana fanjakana zay zay ny première fonction voalohany. Ny deuxième fonction ana asana eta zany na mpitondra de atao hoe fonction de redistribution zany hoe ianao zany manao ny politique de protection sociale zany mba hiadivanao amin'ny fahantrana fa izao mampime sy ny matalanjo ana zany a sy mahatsikaiky amin'ny fitondrana am'izao a de raha anao an'zay resaka politique na protection sociale zany izy de mivarotsindro sy nitosika fameno no ataony zany zay eritreretiny hoe ho protection sociale ny varotsindro sy nitosika fameno inge tsy volanareo reny fa volam-boaka reny misy fanampiana va amin'ny mpamatsy vola iraisam-pirenena reny fa omenareo ny vahoaka le mizara varotsindro sy tosika fameno telo andro herinandro nke reny de lany de oazandray le vahoaka avy eo de angataka foana zany le vahoaka de miandro maso le vahoaka ao anatin'le izy fanina protection sociale zany dia zavatra tokony maharitra no ataonao am'ray ny olona am'resaka hoe logement sociaux le olona fa izao nao manao n'izy amina million no asianao vidin'ny vahoaka anao fa aiza zany a le trano saza ny olona tsiraray avy efa 10 taona reo nampana tena hoe omena trano ny vahoaka de eo am'raina le izy aiza zany le izy de mbola fampanantenana pokaty any zany mena ny vahoaka am'izao fotoana zao ary zao ny tena mampana elo ny vahoaka eny am'ny faritra iva zay atao hoe ambany tanàna moa zany ny filazan'ny ry zareo an'le izy dia am'izao akatoko ny fifidianana solombavam-boaka sy bentanàny zao ndray zany faniry de ampanantenana indray zany le vahoaka any le vahoaka sainona hoe anaovana tranonareo de alohanareo tsikelikely le izy efa 10 taona zao nareo no nampanantena inona mba zavatra vitanao hoan'le vahoaka aza aminaiky fitahana ntsony tsy hika ry vahoaka tena manipulation zany resaka démagogie fa hoafitra inona isisy fifidianana mantsy zao ary ny mpanohatra ary anisan'ny zany ny tim zay tena hoe tena vonina am'izay hoe atria nyty fifidianana ty fa tena hoe marary le vahoaka satria efa gasy samy gasy no irotsaka am'zany solombavam-boaka sy be ny tanàna zany fa tsy misy vazaha ary zay mbola verika ny tsy naneketrika an'le teo de nisy vazaha nge teo e zay tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorerany zay na tonga atsika hoe tsy ray complice am'zany tsika fa ny vazaha zany dia tsy tokony ho candidat mihitsy ary tsy tokony hitondra tsy tokony hitondra ny firenena zay no natao tsika hoe tsy hirotsaka amin'io tsika ary tsy maintsy konkomany zany fa mitindray mity totoraka ity élection fifidianana manakaiky ny fotony ty a de hoatrehantsika le izy tena vahoaka mihitsy no anara-maso isaky ny fokotany no commune ny distrika satria manakaiky ny vahoaka io de ho hitatsika eo zay samy adaladalaka nodina ny vaty misafidin'ny vahoaka am'izao vahoaka efa tezitra sy malahelo zao zany a am'izao fotoana zao ary zao zao a rehefa hoe satsika irotsaka faniry satsika iatsika an'le fifidianana de tsy sahatra reo ndray no mametraka le datina fifidianana fa hoe tena saly eto saly mpanohatra indrindra fa hoe saly etym de matahotra ndraiky izy am'izao fotoana nefa tamin'ny novambra de hoe hofoanana ny antemera-pirenena asiana anticipena ny fifidianana député fifidianana be ny tanàna efa tapitra tamy 10 janvier tokony efa isy élection na fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolotsaina de mbola lalovina le izy fa fantatra hoe ho sany mpanohatra am'izay zany a de lalovina de mahadraka ty ny androany mbola tsy sa zany mametraka daty officiel amresaka be ny tanàna sy solombavam-boaka ny tiana ty tenena am'izany tia zao hoe
tonga ny fotoana anivana ny tantara ary manova ny fiainana ny vahoaka de ny vahoaka ihany no manova azy ka voady demokratika no anaovantsika azy de amin'ny alalan'ny élection zay deuxième tour tsika ty élection na solom-bava-boboaka sy maire ty de ho hita eo nareo milaza fa mandresy fa tsy nandresy nareo nke tsy nanana adversaire ty fa nalefa nanderery nareo e fa am'ty zany ao de ho hitatsika eo no naovantsika azy satria efa tena tofoka le vaovaoaka zany am'izao fotoana zao a de hoatrihana daholo zay zavatra ho ataony eo zany a de ho hitatsika ny fomba iatrehana am'zany farany ny asana état zany na ny fanjakana faniry troisième fonction a de hoe fonction d'allocation des ressources zany zany anisan'ny fahatelo fonction économique na ny fanjakana zany zay eo zany a de efa tokony haitsika ny mamokatra tokony anao iopana ny amin'ny asa famokarana itsika rehefa mamokatra tsika inge de miakatra ny PIB sy ny PNB produit intérieur brut sy ny produit national brut ao anatin'le izy rehefa mamokatra tsika de rehefa miasa sika dia miakatra ny croissance économique ary rehefa miakatra ny croissance économique dia tokony miakatra miaraka am'izay zany a ny fahamidin'ny vahoaka fa am'izao inge faniry na miakatra io na midina na moins io na plus io na mipy io na aotra io a de vo mainka ame maharitra foana le vahoaka zany a am'izao fotaona zao zany hoe misy zavatra tsy manjary eo ary zay mba tonga le zavatra illicite tao zany faniry satria be ta be ny magoy misy réseau na gamafia zany ao lasa vola maloto daholo zany miasa eto Madagasikara ny arena kibotantsika zany a de zay namidy de tsy miditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana fa dia antsokosoko daholo zany a no andefasana ny volamena ny arena kibony tany ny bois de rose maro isan-karazany ny nickel be da be de tsy rapatre koa le devis de tsy rapatre le devis ary reo le vola reo le arenatsika koa zany zay midy zay tokony hiditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana soman'ny vahoaka zany a ba dia tsy tapopoka izy fa vola misy flux mandehandehibe zany ihany a dia zareo ao amin'ny fitondrana zany a sy ny mpiaradia aminy a no migioka an'le izy de normalna zany a raha le firenena misy masse monétaire mandehandehibe misy vola mandehandehibe tabe zany eto fa mandeha amy tsirariny tsy ara-dalàna le izy satria tsy miditra amy kitapom-bola kampanjakana de zay zany a na tonga anisy mbola miteraka ny fitanga ny vidim-piainana na ny atao hoe inflation de lasa inflation galopante le izy na hyper inflation mihitsy ary zao zava misy a eto Madagasikara dia tsy maharaka tsony nefa efa mividin'ny olona sy le karaman'le olona zany a ny vidim-piainana misy eto Madagasikara noho ny fisiny zay hoe blanchiment d'argent sy fisiny le zavatra illicite le zavatra tsy ara-drariny tsy ara-dalàna fa alefa antsokosoko fotsiny le izy a any ivelany de tsy miditra ny kitapom-bola mpanjakana ary zay zany tokony ifoazany masom-panahy voaka an'izay am'izao fotoana zao hoe misy zavatra tsy mandeto ary tsy tsika namoaka an'le statistika teo faniry fa misy entité io zay ara-dalàna mitsangana zay saorana an'ry azareo tao no sa namoaka an'iny fa mino ao zao fa de olimozina nitretraika fa zao ny pitarika ny mpitondra amin'ny samifina tao hoe maninona areo sa namoaka an'izao zavatra izao a fa tsy sika no namorona reny donné statistique reny ary mazava tsara le izy ary zavatra tsy tokony ho isy eto amin'ny tany sy ny firenena fa napotika ny firenentsika reny a ary tena hoe manimbasimba ny vahoaka dia malagasy a ny zavatra tahaka ireny zay le nyteneniko hoe tena miresaka toekarentsika amty androany ity zany a satria zava-dehibe loatra izany de zay aloha ny azon'ny député toditsoa ny entana tamitsika eo am'izay hoe tontolo ny toekarena sy ny fitantanana raha-mpanjakana izany a goavambe zany ary izay le hoe aizao aiza am'zany ny andraikitry reto mpitondra fanjakana reto raha mifantatra moa zany ao anatin'lay fanolorona n'le fandarina asa ny fitondram-panjakana de hoe tena ezakezaka le fitondram-panjakana mba hanatratra zany am'lay vola miditra ho an'ny firenena
zay everina aloha zany fa hoe tena mba andeha tsara zany le fampidiram-bola ho an'ny eto Madagasikara sy ny fiarah-miasa amin'ny any ivelany. Ny asa aloha na ho tratra zany na tsy ho tratra satria adihevitra mandeha zany am'izao fotoana zao eo anivon'ny ministera ny toe-karena sy ny vola zay miresaka zany ny fomba fampidirana ny vola zay eto Madagasikara. Fa fantatsika tsara kosa nefa am'izao fotoana izao fa tsy mandeha arak'izay tena andrasana azy zany lay tontolo ara-toe-karena zay tokony hoe hanodina zany nlay sosialy sy lay andavanandro nlay malagasy tsy miodina araky ny tokony ho izy le izy ary na ny eny anivon'ny asam-panjakana raha de efa nytenen'ny député Toditsoa Andriamampandry teo zany fa tena sahirana mihitsy ny amin'ny fomba fahafahana mandray mpiasam-panjakana ary raha ny henoko raha zao député Toditsoa dia somary efa misy kadansatra amin'ny fomba fidirina sy ny fivoahana raha ny henoko ia satria mpiasam-panjakana no miresaka izany de ho hitantsika eo rehefa aveo hoe tena hanenjana amin'ny fomba fiasana zany ny resaka taux de pression fiscale no resaka any am'le hoe ny recouvrement reo rehetrarehetrarehetra sy ny vola miodikodina rehetrarehetra any ambadika any satria efa ambony be ny taux d'inflation am'izao fotoana zao raha ny fantatra zany amin'iny staty de efa 7.5 isanjato taux d'inflation zany hoe kely zany sisa mba tsy lazantsika hoe ohatra faingo ohatra ray isanjato de 10% zany hoe taux d'inflation à 2 chiffres zany kelikely eo zany eny efa manakaiky any ange zany de eo no hitantsika ny amin'ny hoe ahoana zany ny fomba hitsinjarany ny fanjakana am'zany rehetrarehetra zany isika nefa tena mbola tsy mahita tsara hoe inona moa zany teo ny enjera daholo ny vidina lavany sahirantsika tany amina resaka letsia sy ny sisa zay papidy vola ary tena hoe hipodiny ny vola vahiny équilibreny-lay vola ato anatiny zany amin'ny alalan'le hoe vola gasy manoloana ny vola vahiny deviziny tiatsika tenenina reo fanaovana foto-dravitra asa betsaka no natao zany zay tsisy vola miodina ho an'ny vola malagasy zay hoe hiteraka vola le izy ny resaka fanafarana importation tsy ny fakahitana nandritry ny 2023 2022 sy ny sisa 2021 reny la tasy ny fanjakana mihitsy ny importation zany tsisy ny exportation firy nefa lay produit exporté tsika raha zany de tena trosina amin'ny tany ary saika very toerana teo am'sehatry raisam-pirenentsika mangony fotsiny toerana misy amin'ny Madagasikara zany eo amin'ny ady amin'ny kolikoly tena lavitra be ary nanaprofy izany ny rapport d'activité any samy finina teo amarantsika député Toditsoa amin'ny fanionkevitra eto amin'ny fandarina zay ataonao ary mino fa betsaka ny lina satria ny pahay toe-karena no miresaka mpampianatra pikariko inona no heverina fa tokony handrarandraikitra tandrifony vaoaka indrindra ny atrehana n'le fifidianana ho avy eo sy ny tokony hoe iazakazahana ny fokotany aloha zany fa tena goavambe ny enjeu zany fa azony ny mpanohatra maro anisa ao Atsimbazaza amin'ny anteny mera-pirenena député Toditsoa amara-paranantsika azy ny ambaratsika zany de zay resaky zay mihitsy satria 9 androany amin'ny 15 février zany ny farany zay fijerevana ny anaratsika zany eny amin'ny fokotany zany ary azy miambampitsika fa zoatsika zany ary droitsika zany ary teneno sy lehibe ita fokotany miseho mampifilafila miseho tsy talava amin'ny brao fa dia zoatsika zany no mitory an'ireny olo reny ary azotsika atao mihitsy zany no mitory an'ireny olony reny satria anjara asany de tokony mijanony eo amin'ny brao izy ary anjarana zany no mampiditra ny anaratsika ao anatin'zany lisy mpifidianana zany efa misy zao ny fanetanana zany zay ataotsika zay tokony tsy asatsika koa ary zany fa ny senia sy ny fitondrana ngeny tokony antson'ny vahoaka isoratra anarany zavatra zany ngeny éducation nge zany éducation civique nge zany zany hoe ny fampirisihana ny olona ifidy de tenisany hoe devoir atidy sy andraikitra lehibe zany eo amin'ny fiarahamonina sy ny firenena ka itsika zany zao tsy masatrehana le fifidianana fa zay nanovatsika ny fiainatsika raha tiatsika iova zany ny fiainatsika sy ny taranakitsika sy ny zava-misy zay hitatsika fa tsisy mandeha am'zay aloha am'zao fotoana zao noho ny korakora sy ny kolikoly sy tsy fahaiza-mitantana
de atrehatsika zany a le fifidianana ka dia mifidy zany anisan'ny zava-dehibe ka so zany tsika de tokony rona fa mi 15 février ny fisaotana anarana farany a rehefa tsy ao ny anaratsika zany a dia soraty zany a tonga any amin'ny fokotantsika dia manoratra ny anaratsika ny lisy mpifidianana zany ary jerevo tsara mihitsy zany le izy fa misy be tabe ny sefy fokotany sy ny mpiara-miasa aminy bebe vinany ireo lefitra sy ny filofokotany maro eo zany a satria loko orange daholo ny akabatrahan'ireo a efa fanazo baiko vareo vitsy anisa fa tsy misy maleon'ny vahoaka zany ao anatin'zay ary tokony raha intsika zany a ao anatin'izay ary tsy anaiky lembenana am'izay fisoatana ny anaratsika ao anatina lisy mpifidianana zay dia ndanitsika misoratra ietany ny fianakaviana ny ao atokantrano ny raitapoa ny dadatoro ny enitoa ny namana rehetra zany a satria tsy maintsy zay faradoboko ty faniry faradoboko ty a ary tsy akamototra tsy akamototra tsony afahatsika zany a manova ny fiainatsika sy manova ny tantarany firenetsika ary tytsika zany hoe anany maizy azy anana no aviny mamirapiratra ny zanakitsika zany a ao anatin'izay fa rehefa tsy mahay misafidy tsika rehefa tsy misoratra nanarana aloha tsika de avotsika mba mahay mifidy am'izay ka rehefa azotsika io dia vita ny ady ao anatin'izy a satria rehefa maroaro anisy sika ao anatin'zany solom-bavamboaka zany a de azotsika ny tantana ny gouvernementa sy ny ministera rehetra ary azo hoetsika amin'ny anaovana azy zay milaza azy ofoloa am'izao fotaona zao anisan'ny zava-dehibe zany zay ary zay ny tsy maintsy akatsika an'le hoe maro anisa zany a am'izao fotaona zao eo koa zany a fifidianana be ny tanàna ohatra zao ny be ny tanànana amina renivogapartany de tokony tsy amelatsika zany indrindra avy ny eto amy renivohatra madagasikara komina be tananarivo zay tena nisan'ny tena mpitihany zareo mihitsy zany eto ary io zany a dia ho alaitsika io ary ny voaka zao ny vahoakana tananarivo zay mony de tena hoe mitody damosina le be ny tanàna vazaha sy ny mpiara-miasa aminy zay tena hoe nandotana tananarivo ary ny fanjakana koa de ndraitsiko makomba am'zao tananarivo tena hoe potika tanteraka zao zany ao anatin'izay koa dia zay fanantanana zay zany a no entina amitsika satria raha sanatria mivavadiny lela ka vototra amitsika zany zay maro anisany nasolom-bahoaka zay de azy daholy a de hiaritra an'le 5 taona ndray ve tsika ngava de ifampihinana eto satria 5 taona tena hoe hopotika tanteraka tsika ary ifampihinana eto am'izay tsika 5 taona teo rehefa tena hoe enjana maika vitsika zany fa iaina amin'ny 5 taona manaraka dray zany tsika de alay saryatsaina ary io zao a nakakana hoe ny chiffre ary azo amboamboarina faniry karaha zay ndry raha hoe ny taux d'inflation ony a ny fitangany vidim-piainana 9,9 tamin'ny heritaona efa niakatra efa kely sa de 11% nefa raha oharina tamin'ny heritaona zao janvier février zao a vao mainka mafy le fihinana vao mainka miakatra le vidim-piainana am'izao fotaona zao zany ao anatin'le izy a ka io zany a amboamboarina toro zany zay zavatra amboariny fa ny voaka de tena hoe miaina izy zao a de le iainany zao zany a efa mafy aminy a fitangany vidim-piainana am'izao noho ny tsy fahaiza-mitantana ataon'ny mpitonitra zara fa miasa izy na tena tsy misy asa izy ny frety tsy zakany tsony potika daholo ny fotodrafitra asa zay hitany masony a am'izao fotoana zao ny tsy fandriam-pahalemana mangony fotsiny zany a am'izao fotoana zao ny ariary a mitsy totongana am'izao fotoana zao de noho ny zany zavatra rehetra zay zany zay tsy mandeha amy laoniny ny fahasalamana tsy mandeha amy laoniny ny fanabeazana tsy mandeha amy laoniny ny fambolena sy ny fiompiana tsy mandeha am'zay laoniny ny fandehan'ny rano fivoahan'ny rano ny fidinan'ny rano tsy mandeha am'zay laoniny noho ny zany rehetra zany raha tytsika ny siny ny fanovana ka tsy siny zao mpitondry zao tsony dia le safiditsika zay hoe misoratra anarana daholo aloha tsika any anaty lisy mpifidianana ary tady teo nge fa nandresika tsika teo hoe nitoromarika anome atsika ke de hoe aza mifidy aloha teo e satria nisy kandida vaza teo zay tsy araky ny lalam-pandrena natonga atsika tsy nanaiky an'iny fa 5 am'y fiti-polisa zato tsika ny nanaraka azy nanaraka an'le toromarika nanaraka an'le toromarika daholo zany 5 am'y fiti-polo isan-jato tsy andehanana ifidy zay tsy andehanana ifidy tady teo zay averiko tsara anisan'ny taona zany nisy 11 anisan'zany ny flora valo manana hoe tsy mandeha mifidy aloha tsika am'ty
fa tsy aratsy kombakomba raha petrapetrana vasantsika zay tsy ao anatin'ny lalam-panorenana ny 5% nanaraka ry vahoaka ao anatin'izay ary fivavamaranga mbola nahazo 12% noho ny fitiavan'ny olona azy ao anatin'le izy de zao raha 5% zay nanaraka reo zany zay tsy mifidy miampy zay olona le majorité silencieuse zay tena hoe efa tena marary koa ny ainy am'izao fotoana zao a de andaotsika misoratra anarana am'izay zany a dia ho avy masika am'izay tsika itsika le maronisa zany a ao anatin'izay a aneo an'izay vote sanction zay ho an'ny mpitondra voix légale zany voix démocratique rehefa voasoratra ny anarantsika efa ho avy ny fifitenana afaka volana vitsivitsy na solom-baovambaoka io na pentanana io dia fatatsika ze fidina am'izay ao anatin'izay a afahatsika manova ny fiainatsika sy afahan'ny firenetsika indray a mba mandroso am'izay a amin'ny lalana zay makany amy tena hoe fampandrosoana eny ary makasitraka anao député Todsoa sady mame lalana anao ihany ko satria mbola miatrika fivoriana indray ny député Todsoa zany rehefa avy nitsapa maraina nanao ny asa sosialy nandeha nampianatra niatrika fandaharana de mbola andeha ivory indray zany zao tapany tolakandro izao a de feno fandaharam-potoananao zoma député Todsoa de tsy hotazominay elana de satry ara hiaraka aminao hieny fanazava-kevitra indrindrandrindra eo amin'ny tontolo ara-toekarena fa de mino zahay zany fa dia ny fahatongavanao raha toka mbola tahin'Andriamanitra mandrakariva isika amin'ny herin'ny androany de mbola anamafy indray zay tokony voalaza sy fantatra indrindrandrindra atao am'reto mpitondra fanjakana zay manamafy ny fony sy ny saindreto am'le fomba fitantanana tsy mandeha am'izay laoniny zay zany fa tokony mba hoe andeha anatin'ny norma anatina fitantanandrara-mpanjakana député Todsoa ya dia mametraka ny veloma zany ho an'ny voaka malagasy faniry ary hoan'zay tara zany nandratrika ny iady hevitsika teo zany a dia le cours d'anglais maim-poana zany a dia anomboka amin'ny alatsinainy zao a ny fisoratana anarana manana 10 andro tsika ary aza tara efa be da be ny olona zany a ny tantanora na sokony a na zandriny na ray aman-dreny anonao an'izay a satria efa detreta avitsika zay andihan'ny fahadimy zay zany a dia manomboka amin'ny alatsinainy zany ny fisoratana anarana koa dia manentana atsika ary mbola veriny eto ihany hoe ny solombamoaka time rehetrarehetra ny olom-bo vity time rehetrarehetra na maire na ny mpanolotsaina io a ny propre politique time ny flora valamanana raha mbola eto ka mbola verinaina dia miaro an-tranony vahoaka mitondra ny feon'ny vahoaka ary tsy maintsy mitondra ny anjara brikiny io na amin'ny hevitra io a na amin'ny asa io zany a na de mpanoratra azy a amin'ny fampandrosoana ny vahoaka sy ny firenetsika misaotra to eny ary de verim-pakasitrahana ny solomavahoaka Todsoa Andriamampandry isika tamin'ny fahafitony volana febroary ny ray aman-dreny avy amin'ny foko eto Madagasikara na ny ARFM dia niakatra teny Antaninarenina teny ary rehefa niakatra teny Antaninarenina izy ireo de nanazava ny aminy hoe maninona no mitolona ary maninona no mijoro mitarika ny tolona ny ARFM am'izao fotoana izao de nambaran'izy ireo mandrakariva ny aminy hoe fanombohana famaranana ny tolona nataon'ireo tia tanindrazana tamin'ny fito amby 750 no ijoren'izy ireo ary ny tanjona de hoe ho faranana mialohan'ilay 7 marsa 4 manana ny fomba fijery moa ara stratéjika sy ny lafiny serasera ny ray aman-dreny ara-drazana sy ho amin'ny foka eto Madagasikara fa omalitsika saika andefa an'izay ihany fa maromaro ny loha hevitra zay fampiresahana ny araka ny député Mamy Rabenrina dia tsy vitatsika no nizara izany atao anatin'ny fandaharantsika de ho zaraintsika ny faneho-kevitra izy ireo de resaka zava-misy ara-politika am'izay tsika ao aorian'ny faneho-kevitry ny ARFM zany fa ndao aloha zany hoenona ny interview zany zay nataona Andriamatoa Noël Rakotondrasoa zay mpitarika izany anteny mera ny ray aman-dreny sy foka eto Madagasikara izany tery Antaninarenina tsy lavitra ny tsangambato ny filo Philbert Tserana no nanatanterahana izy ireo ary nitondrana izy ireo ny heviny zany
mikasika indrindra ny zava-misy aina ny firenena am'izao fotoana izao ary hanomezan'izy ireo toko sy antoka ny vahoaka malagasy ny tsy tokony ananana fatahorana itsony manoloana ny tolona sy ady zay atao am'izao fotoana izao satria dia tsy maintsy atao ny famerenana amin'ny Madagasikara ho an'ny malagasy zany teny zany ohatry ny hoe miverimberina foana voaresaka foana fa rehefa tena mandinika sy mijery ny zava-misy itsika de tena marina mihitsiny zany hoe tsy amin'ny malagasy tsony nge re olona le Madagasikara anjakan'ny vahiny anjakan'ny tena tontolo zay manodidina ny fampiasam-bola vahiny zay manao tantely afa-drakotra Madagasikara ary migoka miliba ary tena milalao ny arenan'le malagasy mihitsiny amin'ny sehatra rehetra lay vahiny am'izao fotoana izao efa ato ambohatra manao zay tiany atao ary lasa tompony mangataka ny atiny lay vahoaka malagasy ary lasa miafiafy lasa ohatry ny hoe tsy tompo tanindrazana itsony fa ohatry ny hoe voatery na tsy fidiny sisa ny ipetrahany eto manoloana ny fanjakazakana ataon'ny vahiny sy ireo malagasy piray tsy kombakombany ary mamevahana azy ireo anjakazaka eto Madagasikara izany zany daholo ny ao ambadika zany resaka tiatsika resahany zany ka ho averintsika zany ny fanehoan-kevitra nataony ny antenimera ny ray aman-dreny sy ny foka eto Madagasikara de hanao fanadihadiana ara-politika indray tsika am'ty atoandro ity tokony ho taitra am'izay ny rehetra hoe andao sika re ijery makasika ny tanindrazana araka ny rariny sy ny fahamarinana am'izay na inona toerana misy azy na inona nandraikitra na inona vondrokery indrindrandrindra moa fikambanana ary ny vahoaka rehetrarehetra indrindra fa ny eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina rehetra ka ny any amin'ny toeram-piasana rehetrarehetra dia samia mandinika an'izay fa ny grève générale tompoko dia tsy maintsy atao ary tsy maintsy manao minimum de service kosa mba ahafahana manampy ireo zay sahirana sy mikarakara am'ireny toerana fandraisana asa mpanjakana rehetrarehetra reny fa raha mbola manana malagasy rehetra raha mbola manana raha malagasy ka mbola manana malagasy azy izy dia tokony ijoro izy am'izao fotoana zao satria tonga ny fotoana tsy maintsy ijoroana andraisana tanana am'izay ny firenena joro ankehitriny ka iza ny sambotra olona miresaka mombany amin'ny tanindrazany manambotra ny tanindrazany ataoko fa tsy izy zay ary indrindraindrindra koa ny eo amin'le olona tokony eritreritra an'izay efa mahafantatra izy hoe manana ny rariny le olona reo ka avelao andeha fa izay koa arany tena ho izy ireo ange manaraka atsika fa no de baiko misy voakarama fotsiny de sahirakirana izy fa efa mahafantatra ny ho ataony le olona reo mbola namaky information no efa nahazo an'le toromarika avy any namana teknisiana keva vita le izy somary alatsakely fa le azafady ny avy amin'ny antenimera ny ray aman-dreny sy ny foka eto Madagasikara ny ano hevitra teo hitatsika tamin'ny sary teo eny amin'ny fiarahamonina eny de miresaka tokoa hoe fa lany atao ve reto ray aman-dreny reto hoe misy miresaka ihany aminy hoe de mba sako fanjakana nga io mitsitsy io tonga de misambotra ary tsy vita am'izany fa zay minimanao greve eo dia avy atrany de ampiaran'izy ireo ny fomba fampiarana nahazatran'izy ireo ny amin'ny fampiatsoana ny amin'ny mety ho fanapahana ny fifanarahana na ihany koa ny fanapahana karama efa nitranga zany tamin'ny mandaza ny tantanan'izy ireo midimitaona teo aloha ny firenena izany fa rehefa dinianao nefa ny fomba fijoroany le ray aman-dreny avy amin'ny foka eto Madagasikara na ny RFM de hoe isika hoe manana an'izay conviction lavitra be zay izy ireo zany anavitra nyty Madagasikara ty manana fahasahina détermination ihany koa izy ireo zany hitondra an'izay tolona izay ka na eo ara le hoe laza mampatanjaka n'le fanjakana hoe reo tsy manaiky moro zany tsy manaiky lembenana ary reo tonga de mipetaka reo tsy mamialalana zany ary reo tsy misomonga zany am'izay mihetsika rehetrarehetra de hatram'izao aloha zany ny ray aman-dreny avy amin'ny foka eto Madagasikara de mijoro ary averiny indreo ombienombieny fa ny fisamborana azy ireo zany raha ohatra ka misy zany eritreritra izany dia fisamborana amin'ny Madagasikara satria tolona hamerenana amin'ny Madagasikara no ataon'izy ireo raha ny zava-misy any ivelany any amin'ny Frantsa ohatra ndraisika ny agriculture dia agriculteur zany de tena arovana mafy mihitsiny am'izao fotoana izao ny mpamboly
ary ny piopy ihany ko de tena arovana mafy ary rehefa ireo tompoko no migrevy any frantsa le mpitan-dranomasina any ary fatatsika fa tamin'ny herinandro teo de nietsiketsika izy ireo de manahirana amin'ny fitondrana zany satria anisany mitondra famokarana ireo a mpamboly sy piopy ireo any frantsa ireo nefa zany a no sahirana indrindra am'izao fotoana izao amin'ny lafo ny fomba fitantanany nga Emmanuel Macron ny firenena sy amin'ny fomba zay hametrahana ny politika amin'ny fambolena sy ny fiompiana any la Frantsa de lasa sahirana tsy afa-miaina araky ny tokony izy ary tsy le hoe tena mahavelona araky ny tokony izy tsony lay asa zany marina fa misy ny tosika zay omeny fitondram-panjakana ireo mpamboly sy piopy any la Frantsa ireo amin'ny alalan'ny fitaovana amin'ny fanamborana findramam-bola amin'ny fanatsarana ihany ko ny kalitaony ny asan'izy ireo ka betsaka zany reo ofra omeny ny fanjakana omeny ny sehatra tsy miankina ihany ko zany ahafahan'izy ireo manatsara n'izay asa fambolena sy fiompiana zay ka raha reo zany no migrevy de sahirana le fitondram-panjakana satria reo le tena tsy tokony grevy satria mamelona ny toe-karena any Frantsa ary mametraka amin'ny toerany ambony zany lay toerany la Frantsa any Eropa seran'izao tontolo zao am'le kalitao an'le asa sy atolotra zay hiparitaka maneran-tany fa au contraire ny famadika an'izany ny zava-misy eto Madagasikara tsy zarizary tsy voakarakara faralasy faravavin'olona ireo mpamboly sy piopy eto Madagasikara ny everina fa mavomavo ny everina fa tsy de tena inona moa zany atao zava-dehibe ny amin'ny fampindramam-bola sy famezam-bola na fahalalana hindram-bola ataon'izy ireo satria matetika sokajiana hoe inona moa zany fa ny akamarony dia tsy de nandalo sekoly firy inona moa zany fa ny akamarony de manao an'le fambolena sy fiompiana amin'ny fomba nentim-paharazana hatramin'izay na de efa tokony mandeha amin'ny fiompiana sy fambolena moderna aza mba ahazona vokatra tsara de tsy afaka ireryana ny mpamboly sy piopy malagasy eto Madagasikara ary tsy afaka mampiseho ny kalitao amin'ny fambolena sy fiompiana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena le Madagasikara satria tsy voakarakara ary tsy voajery le mpamboly sy piopy malagasy kanefa izany tsy mahita isaky ny mandeha 2 metatra 3 metatra vao miala kely amin'ny toerana be olona de efa mahita mpivarotra legioma ary misy kalitao ana legioma mba tsara ihany amidy eny amin'ny sehatra rehetra eny mpivarotra biby amam-borona marobe tsy mila tadiavina any grande surface tsy mila tadiavina amina 50 na 20 kilometatra tahaka ny any ivelany vao mahita mpivarotra karoty sy ovy fa isaky ny 2 metatra 2 metatra eto Madagasikara de mahita an'izany mahita mpivarotra oignon mahita mpivarotra tongolo gasy tongolo lay fa miaritra le tatsa malagasy manao ny ainy tsy ho zavatra le tatsa malagasy ary mieritreritra le tatsa malagasy zany fa hoe io ny asa ataony io ny fivelomana io ny lova tamin'ny ray aman-dreny ny avy tamin'ny razany avy tan'le malagasy rehetra teo aloha ka farafaratsiny akoatry ny tolotra rehetrarehetra amin'ny fitaovana sy ny resaka fiofanana sy ny fampindramam-bola azy ireo de tokony atoan'ny fanjakana ny tany amboleny amin'ny alalan'ny fanomezana tany iasany amboleny sy ho fiarovana an'izy ireo any ambanivoly rehetrarehetra any de miverina amin'ny teny le ray aman-dreny ara-drazana tsika tsy tokony hanana tahotra tsony ny malagasy mba hijoro ho an'ity tandrazany ity ka manomboka any amin'ny tsirara ihany fotony zany raha tatsahany tandrify ny toerana misy anao de tokony hijoro amin'ny mahatatsahanao ianao amin'ny fitiavana sy fiarovana an'ity Madagasikara ity de mety isy teny rehetra ny aminy hoe de atody miady amam-bato ve inona moa ny ataonay nga misy vitanay tsony any ambanivohatra rehetrarehetra any efa manjaka ny asan-dalo efa manjaka ny kidnapinina efa manjaka ny alabotry sy ny rehetrarehetra fa zao raha mbola tsy mihetsikatsika miala ny tany misy atsika raha mbola mametraka fehpetrem-bonina antsika ka mivondrona daholo ny fokon'olona any ambanivohatra rehetrarehetra any ary raha satsika manao kooperativa sy fikambanana ahafahantsika miaro ny tanyntsika zay amboletsika ifitorana sy ahafahantsika mamely tena satria izany ny antoko ny taranantsika any erina
de tokony atomboka am'izany ny fiarovana ny Madagasikara. Fa raha miravoravo tanana, raha mifanometsiny foana sy miandry ny hafa, indrindra miandry an'le fitondram-panjakana, zay efa sarotra ny resahana hoe tena miary vahoaka, tena mitsinjo vahoaka, tena eo akaiky ny vahoaka, eo akaiky ny vahoaka tiako tenenina zany le présence de l'État. Fa rehefa mandeha ianao tsy mahita an'izany ianao. Le hoe présence de l'État nge de le tenenin'ny olona hoe ohatry ny tany tsisy fanjakana eto Madagasikara e. Tsisy zaniko de tsy zaka an'le fitondram-panjakana resahana ohatran' zany fozy izy. Eo foana zay. Eo izy rehefa oeraoera. Rehefa te hanao communication hoe mba nahavita zavatra kely de eo izy. Fa tsy eo izy rehefa hiaro anao vahoaka any ambanivolo rehetrarehetra any sy any tokantrano. Tsy eo izy rehefa tokony hamme zay fifanana mendrika sy tokony hosotrahanao vahoaka. Tsy eo izy rehefa tokony anatsara ny fari-piainanao amin'ny alalan'ny asa fivelomanao. Tsy eo izy rehefa tokony hamorona asa mendrika ho an'le vahoaka malagasy. Tsy eo izy rehefa tokony hampisitraka le arena an'le malagasy, zay tokony malagasy aloha no hisitraka voalohany amin'ny arena anatin'ilay firenena. Fa eo izy rehefa aprevy ny hafa zay manolotolotra azy, rehefa aprevy andreo ivelona fa bosy mpanambola avy any ivelany sy eto atoerana zay mety mitondra sakosy, mitondra gony na mitondra baheura matanjaka avy any ivelany any ka manana projet ngeza be zay hampiasa ny arena an'le malagasy. Izany ny tolona ataon'ireo ray aman-dren'ireo, izany ny tolona nataon'ny collectif de candidats. Nanana opportunité nahafahana nyetsika, na hoe nanana fotoana nahafahana nyetsika sy nahafahana njoro ny vahoaka malagasy nandritry ny etsika ny tarehan'ny collectif de candidats. Saingy ny ombindray mandry tsy ndray mifo. Natanjaka rehetra koa na fahampiasana fitaovam-piadiana sy ny herisetra natao ho an'ny collectif de candidats sy ireo solombavamboaka. Ary reo androm-panjakana ny heverina fa hampiatra lalàna homba ny fahamarinana sy ny ara-dalàna dia natelo ny lay akamakama sy lay solelahana dia tsy afaka nampiasa araky ny tokony izy ny fahefana voatendro ny lalàna ny aminy hoe ireto ny ara-dalàna ka tokony ho arovana, reto ny ara-dalàna ka tokony hampiarina eto amin'ny firenena. Tsy maninona, mbola afaka manarina sika. De mazava ny teny nambaran'ny député Toditsoa Mampandry teo. Niatrehana ny fifidianana ho avy eo, indrindra ty fifidianana solombavamboaka ty, ka manao ezaka tsy ombotratra, tsy ombelotsika mba ahazona maro anisa ao Atsimbazaza, ahafahana manohy an'le tolona nataon'ny collectif de candidats, ahafahana ihany koa mamarana an'izay tokony hofaranana tamin'ny tolona zay tsy vita, ahafahana ihany koa mandray atanana ny fitantanana an'le firenena, ahafahana ihany koa mamerina n'ilay Madagasikara ao anatin'ny fanjakana tandalana. Zany daholo ny enjeu na ny lokanady amin'ny hoe maninona sika ny hiatrika fifidianana solombavamboaka. De aprisiana mihitsy zany ny fanoerana, aprisiana mihitsy zany zay olona nandany fotoana tamin'ny collectif de candidats sy nietsika fotsy tamin'ny heritaona iny mba hametraka amin'ny paikady rehetra manomboka any amin'ny quartier, any amin'ny fokotany, any amin'ny commune sy ny district rehetra zay misy atsika any hivondrona. Ary efa hitily tsy jery andray ny toromarika any amin'ny hoe rody be tsika mba hiara-irina irahina hikariko amaro anisa eo anivon'ny anteny meram-pirenena. De tsy verimaina, tsy verimaina mihitsy moa zany tolona nataontsika satria tsy maintsy mandeha tsy kelikely. Zay vao tonga amina fandresena. Tsy misy hoe tanjona voadingana fa dingana voatanjona. Ao anatin'ny dingana tsika io zany. Ary efa nanomboka niaraka mahafantatra tsara ny amin'ny hoe ahoana ny fomba fiarahana. Fa anatratra tanjona amin'izay isika io. Hitantsika manao relais ny ray aman-dreny ara-drazana. De mampita hafatra makany amin'ny vahoaka samihafa. Zay le nitodiantsika tamin'ny tantsaha malagasy teo. Tantsaha tokony fo. Malagasy any ambanivohitra, malagasy any amin'ny toerana misy azy, tokony fo sy taitra amin'ny hoavin'ity firenena ity.
betsaka ny zavatra fantatsika fa sahirantsika miresaka azy eto am'ty fandarantsika ity ny aminy hoe tsy eo an-tanantsika ntsony ange le firenena re olona betsaka ho any zavatra fantatsika na ho amin'ny décision raisina na ekonomika io na politika ny mesure mifanaraka am'izany rehetrarehetra zany secteur heverina stratezika rehetrarehetra vototra teo an-tanantsika avokoa zay mba kely eo an-tanantsika de mitsipozipozy ary ezahana mihitsy ny aminazy tsy eo an-tana malagasy tsony am'izao fotoana zao de mitaty fotsiny zay efa nitsiriritra azy mivahiny miaraka am'le malagasy pitsikombakomba hitaty am'ireny arena sy orinasa-panjakana ireny zava-misy zany am'izao fotoana zao ny volam-panjakana moa zany de ireo mahitahita sy ireo vahiny zay miara-miasa amin'ny fanjakana no heverina fa zava-dehibe no fomba andoavana azy ipehena azy fa maro be ny mpiara-miasa ny fitondram-panjakana reo olon-tsotra zay manolotra manao ny asany miaraka amin'ny fitondram-panjakana no sahirana mbola iresaka an'izany tsika rehefa tonga ny fotoana tokony resahantsika izany fa tsy androantsika no iresaka an'izany tsy androantsika no iresaka an'izany de akasitrahana ny ezaka rehetra ataony zay ty tanindrazana mijory ary an'ity Madagasikara ity ohatra an'izany nataondry dadaleba ane dadaleba re fotaka teny Ambodrapeto teny Ambotry Manjaka teny manao ny ezaka rehetrarehetra satria reny moa zany lay nahazo ny andraikitra amin'ny fomba fiarovana an'ity Madagasikara ity amin'ny fandraisana an'ireo hafatra samy hafa ka ametraka ny fomba ho zava-dehibe ahafahana miaro an'le Madagasikara de manao ny ezaka tandrify azy ry dadaleva sy ny mpiara-miasa aminy eny amin'ny sehatra rehetra misy azy eny manao ny ezaka rehetrarehetra ny ARFM anteny merandray aman-dreny sy ny foky eto Madagasikara arak'izay tandrifana manao ezaka tandrify azy ny fikambanana sy ireo antoko politika maro samy hafa fa zany koa de miainga avy amintsika avy aminao vahoaka zany na ianao olom-pirenena hijoro andray andraikitra ny akaiky indrindra amintsika de ny fahafahana hiatrika an'io fifidianana solombavam-baoaka sy be ny tanàna io ka nydingana aloha zany voalohany de zao ahoana nao ahafahantsika ho tonga ho voasoratra ao anatin'ny lisam-pifidianana zay zany nydingana rehetra aloha amin'ny 15 ny volana febroary mariny tsara ny anarantsika sy mombamomba antsika aorianan'izay hiadevitra lafin-javatra hafa indray sika ary rehefa milahadevitra lafin-javatra hafa indray sika dia tsy maintsy homenantsika indray ny dingany toromarika zay tokony hampiaritsika isam-bondrona isan-karite samy hafany mipahay momba ny fomba sy ny tantara sy ny fikajiana ny sotoavina de manao ny azy izy reo tahaka ny ataondry dadaleba sy ny ray aman-dreny samy hafa ny faritra any fatatsika fa misy manao an'izany am'izao fotoana zao ary tsy manaiky lembena na hoe ny vahiny ny vazaha sy ireo mpandroba mpanao tantely hafadrakotra mpangalatra ny arena malagasy ireo no anjaka eto Madagasikara de manao am'izay communication amina 6e sens zay fahaizany any ambadika any satria fantatra fa tena miezaka am'izay fomba rehetra akamamina sy ametrahana zany hoe nisy fomba misy fietsika misy tahiry tokony ho atao hikajiana nyty Madagasikara ity amerenana nyty Madagasikara ity eny am-pelatana ny malagasy de samy manao ny rehetra manao ny ray aman-dreny avy amin'ny foko manao ny antoko politika maro samy hafa ny cellule de crise diovy Madagasikara ry Guy Maxime zany ry Maurice Berantso zany ry Ngatody Arivo sy ny sisa mietsika daholo am'izao fotoana zao collectif de candidat mbola tsy mijanona ary raha amin'ny androany ty ara mbola mivory any ambadika any koa ry olom-boafidy miaradia amin'ny collectif de candidat etiko ilazana aminao fa tsy mipetraka ary tsy mitaza-potsina na miravoravo tanina manoloana an'izao zava-misy izao ny rehetra fa mandray ny andraikitra tandrify azy ambaka an'izany ve ianao olom-pirenena io tsia hevery fa tsy ambaka an'izany ianao de nizao de mifanetana de nizao de miresaha
fa maro anisa tompoko de tokony ho alaitsika amin'ny fomba mazava ao atsimba zaza ahafahantsika manohy any midingana tsaratsara kokoa mba azotsika tanjona marobe tsy mbola resahana andrano zany fa efa napetraka teo fotsiny amin'ny hoe dingana aloha voatanjona fa tsy tanjona aloha voadingana ka miaraka am'izany tsika rehetrarehetra raha tsy miaraka tsika sarotra ny azona izany de aza rebirebeny olona ny amin'ny hoe inona moa zany fa de raha ampanao politika amin'ny politika inona ny idiranay vahoaka tsotra am'izany fomba fanampeponanao zany tsy etsika amin'ny toerana misy anao tsy andinika ny fiainan'ny firenenao tsy anakatra lavitra ny zavatra ataon'ny mpitondra fanjakana amtehana anao sy miaraka am'ireo vahiny zay efa eto ambohatra mamotika firenena ireo aza manaiky voapepo an'izany hoe politika ho am'mpanao politika ianao vahoaka io mila manao politika mila maharaka politika mila miteny politika mila manao fanadiadiana politika satria fotoana zao amirenakasina amirenana an'ty Madagasikara ty hoeto atanatsika tena tompo tanindrazana ka izay fanindrina mafy zay ny amin'ny manomboka ny fisoratana anarana de mifanetanana mbola betsaka anie zavatra mbola toromarika omena atsika isapoko tany ahafahantsika miaro an'io vatotsika io ahafahantsika mametraka sakana am'izay mety hotetika maloto apetraky ny sasany satria mba miketrika maro an'sako le olo reo raha tsy zany izy iteniteny foana hoe 20 azonay de ngatsika ilalo tanana sy tatakolaka fotsiny zafady andray indraiky tsika ka antomboy amin'ny fifampiresahana isaky ny vakiparitra karte fokotany ny fanetanatsika de makany amin'ny fanoratana anarana de ny amin'ny fiomanana sahady fa tsy maintsy alaitsika maro anisa ho atsimba zaza fanambo zany ahafahantsika manatratra tanjona zay zany tena afatra goavambe ao anatin'izao fandarantsika izao de mahakasitraka atsika niara-dalana niara-dita aminay indray tamin'ity herinandro ty de mirary atsika menakavy hiatrika ny farany herinandro mahafinaritra dia azo herinandro vaovao indray tsika zany amin'inandro amoniny de mavitahtsaka ny sandavany de didy amanandraikitra rehetra misaotra tompola makasitraka tompo vavy de misaotra ny teknisianna niaraka tamintsika tato amin'ny MBS sy ny radio mada makasitraka tompoko